Bonjour tout le monde. Za zegny Noely nagnarako. Zaho viavy tsara fagnahy fa tsisy mandilandilitra aminakahy. Za ndraiky marigny bory, boribory peptan-tsatsikila bory. Za hitanareo à l'école niany, premier, deuxième, troisième, moyenne de 14, 17, 18. Fa ianareo ndraiky za io tsy tia mianatra leçon fa mahay raha mahagaga zegny. Tadiavinareo ohabolana amizay bôka mikasiky zegny, za tsy raha mahay ohabolana mikasiky zegny e. Ke za zegny miasa io za hitanao io, ah tsy mianatra leçon, za ndraiky premier, deuxième, troisième. Tafarany tiako za tsy za nagnararaotro igny drako nivadiko moyenne de 9. Mahagaga zegny, mahagaga, tegna mahagaga. Ah zalahy, miasa loha, tegna miasa loha za hitanareo io. Devoaranakahy tsy vita, zay mbola vao conseil fa mararaotra misomatrôba, farany drako tiako misomatrôba. Tsy mianatra leçon. Za mandeha mitady Mimi aty zay fa diako tsy possible. Hianatra leçon za hitanareo hiôva. Ok, fa za hitanareo io mbala andeha bazary. Io mbala andeha bazary fa za juste mbala mivolagna aminareo. Misaotra. Veloma e.